Bijouterie Panso mividy volamena, mivarotra sy manamboatra firavaka volafotsy sy volamena. Le CNAM Madagascar vous offre une possibilité d'acquérir un diplôme international qui vous ouvre les portes dans le monde. Faites partie des plus grands et visez plus haut. Apprendre au CNAM change votre vie. CNAM manolotra anao. Assurance aro manolotra ho anao. Aro miaina sy miaro mandry voniny vato. Esmia manolotra anao. Telma safidiky numéro 1 malagasy manolotra ho anao. Namatoboko ary tonga indray tao anatin'ny fotoana ny fampalalam-baovao talata 24 ny volana febroary ireto ny lohateny. Nitangonana aloana ny foibe ny teny ankoraotra ny mpiasan'ny PMU Madagasikara androany no ny asan'izy ireo izay voalaza ho nahanto ny fanjakana. Tonga nandravana ny disadisa tany Ambilobe androany ny ministry ny filaminam-bahoaka sy ny jeneraly sekretera mpanjakana eo anivy ny fiarovam-pirenena miadidi ny zandarmaria. Ireo amin'ny fanamboarana ny ampahandalana maromaro any amin'ny lalam-pirenena fa-efatra mamitoena Antananarivo amin'ny ilany andrefa nosy ny tompon'andraikitra amin'izao fotoana izao. Tanan-dehibe telo no anaovana tetikasa ho fanatsarana ny famatsiana sakafo ny tanan-dehibe ka tanjona amin'izany ny ahafahana miatrika ny fiovaovan'ny toetry ny andro. Any ivelany dia nahitana fidinana ireo olona voan'ny tsy mikaretina coronavirus ao amin'ny hopitaly ao Roanina. Anisan'ireo satinom-baovao arahanao atao anatin'ny leojité ireo ary dia asaina ianao anaraka izany hatramin'ny farany. Ao anatin'ny tapany faharoany anaraka ny zanam-pandarana teny anglisy isika ijery koa ny fandarana hafa tahaka ny ianao na ny insolita zao aloha ndao roa zao vetrany ireo vaovao izay nomanina ho an'ity takarivo ity. Araka izany dia nitokona ireo mpiasan'ny PMU Madagasikara io takarivo eo. Antony hevery hevitra izy ireo rehefa nilazany ny mpitantana fa na antony fanjakana ny asan'izy ireo teny antoerana tafaresaka tamin'izy ireo ary miaro sorodraraka sy misy ara-zavinjatovo. Very fana mbola velona toy ny valala voatango ireto mpiasan'ny PMU Madagasikara ireto rehefa nahareny tadidresaky ny mpitantana azy ireo androany atoandro. Zay reto zany mpiasan'ny PMU Madagasikara dia tampotampoka teo ankeo maraina dia hoe national de service zahay hoe ajanona vente mampikatona. Nisy arrêté interministériel tonga namea an'izay paiko izay. Société anay nefany mandeha ara-dalàna maloha hetra zahay mihodina tsara mihitsy dia gaga izay dia izay mipaiko dia nijanona izay. Inona zany takinareo eto zao? Tsy mitaky izay ka fa hoe ajanona ny asanay dia nijanona izay dia ireo izay mpiasa ireo. Tsy zavatra takiana fa hoe makaty ampiasana daholo satria misy version tsy atao. Zay. Fa le andrasinareo eto zany zao iny? Efa avy namory anay lehibe anay zany mampilaza anay satria tsy te hanao tompotra miono izy. Dia izay nazavaina anay dia izay tantaraiko anareo mpanao gazety. Ahoana ny ataonareo amin'izany? Tsy miasa intsony zany nareo? Miandry baiko efa amin'ny lehibe anay izay. Fa raha ny fahaizanareo anazy inona ny mety hoe ho anton'le nota? Tena izay mihitsy ny mahagaga anay izay tonga miasa ara-dalàna tampotampoka eo tonga ny note de service amin'ny anay ampiasana hoe ajanona vente. Dia eto zay maina hoe arrêté interministériel le izy mipaitra hoe mijanona ny PMU Madalo mijanona ny asa. Tsy hain'ireo mpiasa ny tokony atao nanomboka io atoandro io zany dia nikatona avokoa ireo point de vente rehetra ary aorian'ny alakamisy izao vao fantatra ny toy ny toetra raha afaka pitsondray izy ireo vao asain'ny mpitantana miveriny eto ankoraohatra ny kato-trano ny fandinika niaraka tamin'ny mpisolo vavan'ny orinasa kosa ireo mpitantana ny PMU Madagasikara nandritra ny fotoana nandalovanay teny antoerana.
raha pitsarana raha pitso indray zany hoe ny alarobia izao no hiatrika ny fitsarana indray aloha ny rado rafalimanana amina raharaha hafa zany hoe eny amin'ny gendarmerie no isin'izay fanadihadiana izay ho atao azy izay satria raha ny androany no tokony hiakatra teny anivo ny fitsarana ny tenany dia naverina nahazo ny vodiny aloha satria mbola misy hatrany ny tsy tomombana atao anatin'izay famomenona ny antoto taratasy tokony hanenjehina azy izay zany hoe raha mahavana kokoa dia tsy nipotra aloha ny mpitory raha nambara ny solovavany ny rado rafalimanana raha pitsy no fantatra fa ampanatsoiny anivon'ny gendarmerie ny tenany hiatrika ny fitoriana azy hafa indray amina raharaha hafa hatrany. Vaovao hafa kosa indray tonga nandravina ny disadisa tany Ambilobe androany ministry ny filaminam-bahoaka sy ny jeneraly sekretera mpanjakana eo anivon'ny fiarovam-pirenena miadidiny gendarmerie savorivory izay niteraka fanimbana fiara sy torabato teny amin'ny bureau-ny komisaria ny polisy-pirenena tany an-toerana izany noho ny fitakiana ny anaovana fitsaram-bahoaka ilay vehivavy izay voaroiroa namono vehivavy bevoka nisy ireo andian-jatovo izay voasambotra tao anatin'izay fanakorontanana izay ka nitondra ny fanazavana tamin'ny vahoaka ary ny ministra Ratsika takizao. Nitaky ny amitsorana ireo andian-jatovo voasambotra tamin'ny fanakorontanana omaly ireo mponina Ambilobe. Tonga tany an-toerana ny ministry ny filaminam-bahoaka manoloana izany ka nitondra vahaolana. No amafisiny tamin'izany fa voararany lalàna ny fanaovana fitsaram-bahoaka fa efa misy ny rafitra eto amin'ny tany sy ny fanjakana mikasika ny fitsarana. Ny fiarovan-tenany ny atao hoe légitime défense ihany no ahafahana mamono olona iray araka ny lalàna velona raha tsy misy ny azo anoharana arakaraka ny toe-javatra mitranga. Mahavoasezaraka izany ny fikasana hanao fitsaram-bahoaka satria efa eo am-pelatanan'ny mpitandro filaminana ny voaroiroy. Resy lahatra taorian'izay ireo mponina ka nanaiky fa tsy mety ny fikasana hanao fitsaram-bahoaka satria tany tandalàna i Madagasikara. Ary nanome toky fa irahina amin'ny mpitandro filaminana izy ireo. No fitsorana teo imasom-bahoaka araka izany ireo andian-jatovo nanakorotana ny maraina rehefa samy niaiky fa tsy amerina izany intsony. Fantatra ihany koa fa efa vita ny famotorana savaranonando kasika ilay raharaha vonon'olona ka atolotra ny fitsarana izany araka ny lalàna velona. Mahakasika ny mponina Ambilobe ihany aloha hatreto izany fandresen-dahatra ny vahoaka tsy hihoatra ny lalàna izany fa manao ahoana kosa ny any amin'ny faritra hafa manoloana izany. Fa misy kosa ny fanambarana izay nataon'ny tare generaly ny ministera ny filaminam-bahoaka maloana iny raharaha iny. Mangataka fitoniana avy amin'ny vahoaka ka ananana faharetana iandro ny vokatry ny fanadihadiana ary ny polisy-pirenena manoloana izay toe-javanisy tany Ambilobe izay mitondra fanazavana mikasika io raharaha io ary ny fanambarana voarainay io arivo io ary arahantsika takizao. Nataon'ny mpitandro ny filaminana izay niarovana ny vahoaka sy ny fananana ary ny olona rehetra voakasika amin'ity raharaha ity koa tsy nisy ny ainana foy tamin'ny vahoaka. Ilay lehilahy ahihina ona vanondoza kosa dia nentina tany Ambamsa ary nafindra any Nosy Be. Ny eto anivo ministera ny filaminam-bahoaka maneho etona ny fisaorana ireo rahalahy ao amin'ny gendarmerie pirenena noho ny fanohanana sy tolo-tanana nataon'izy ireo ho fampanjakana ny filaminana nandritra iny toe-zavatra niseho iny. Mangataka fahatoniana avy amin'ny vahoaka ka hanana faharetana ihany ny vokatry ny fanadihadiana. Izay no mahakasika an'iny vaovao iny mbola mety fantaniana apetraka hatrany ny mikasika izay finiavana hikiry ary tanteraka fitsaram-bahoaka indrindra any amin'ireo faritra manerana Madagasikara noho izay mbola antony maro izay ao ny tsy fahatokisana ny fitsarana ao ny tsy fahatokisana ny mpitandro filaminana anisan'ny vaindondraraha himasony ny mpitandro filaminana sy ny fitsarana izany famerenana indray ny fahatokisan'ny vahoaka amin'ireo androm-panjakana ireo izay fa mbola ao anatin'ny fahasahiranana tanteraka imanoro taoriny ny fandalovan'ny sisan-drahoana niteraka orotsakorana tany amin'ny faritra iny.
namela takaitra goavana tao amin'ny distrika ny Manoro ary ilay orambe ny kija tany an-toerana ny farany herinandro lasa teo araka ny fantatra dia zazalahy kely iray no namony ainy ary mahery ny 700 ireo trabona izay mbola andrasana kosa ny isa ofisialy avy amin'ireo manam-pahefana any fotony momba ireo olona tsy hitapopoka marina fa fotodrafitrasa maro no simba no izay tondra-drano iseho tany antoerana izay hisony andrenirina sy kasambolamana no mitatra ny antsipriana izay. Zazalahy kely iray voaroto namonja no maty ny otsahany tany tao amin'ny fokontany Amaraida ao an-tampon-tanàna ny Manoro ny alahady. Raha ny vaovao voaray dia nianjera vokatr'ilay orambe ny trano misy azy sy ny ray aman-dreniny. Avotra soma tsara ny zokiny sy ireo ray aman-dreny fa io zazalahy io kosa no tavela ka izao namony ainy izao. Mbola andrasana kosa ny isa ofisialy mikasika ireo olona tsy hitapopoka avy amin'ireo manam-pahefana ny fotony. Hatreto, miisa 170 ireo traboina. Ny 47 amin'izy ireo no napetraka amina trano fitobiana vonjimaika 12, ny ambiny nafindra any amin'ny havany izay afaka mampiatrano. Marina fa ankoatra ireo tsy manan-kialofana, fotodrafitrasa maro ihany koa no simba, vokatra ilay tondra-drano niseho teto Manoro. Isan'izany ny sekoly izay saika rava ary potika avokoa ny ankamarony, teo ihany koa ny Braony ny distrika sy ny foiben'ny Jirama. Na eo azany efa izany dia nilaza ny tompona andraikitra fa efa manomboka miverina amin'ny ampahany ny famatsiana herinaratra any an-toerana nanomboka androany. Hatreto aloha zany ny fanampiana izay tonga dia efa voazary. Ilay fanampiana manko tsy hoe tonga indray mandeha teto amin'ny BNGRC fa tonga tsikelikely dia iny efa nilazain'ny BNGRC teo ihany hoe arakaraka ny filana nireny olona trabona ny toeran'ireny nanaovan'ny BNGRC kajy tsotsotra hoe ty alefaria raha ny tonga aloha zany hatramin'ny farany herinandro teo zany dia efa lasa daholo fa nanomboka tamin'ity herinandro ity zany zao ny efa jerena indray satria eo ny isan'ireo trabona eo ny amarony zay fanomezan'izay zay ko zao fotoana zao zany efa azo lazaina raha ho an'ny BNGRC efa tafapetraka daholo ny ataoko hoe ny réponse d'urgence nataon'ny BNGRC. Efa nazo ny fanampiana tandrify azy ireo traboina taorian'ny fidinany fotony nataon'ny Prime Ministra niaraka tamin'ny ministry ny mponina Omaly. Raha nambarany Tale eto anivon'ny BNGRC dia rahampitso ihany no hanainga ny fanampiana andiany manaraka izay azo ihany koa ny faritra avaratry ny Nosiny. Ankoatra ireo traboina no ny tondra-drano dia fantatra fa anatanteraka fivoriana andiniana ny fanampiana ho an'ireo mponina any atsimo izay tratra ny kere amin'izao fotoana izao ihany koa ny tompona andraikitra Isa Tsokajiny eny anivon'ny fiadidinan'ny Repoblika miaraka amin'ny BNGRC. Arak'izany dia nanao tohivakana ny fanampiana sy ny fanaterana fanampiana dia ny BNGRC taorian'ny fandalovany ny andro ratsy Francisco iny. Ireo filana fototra ilaina amin'ny fiainana andavanandro avokoa no saika nentin'ireo malala-tanana teny antoerana isan'ireo ny tondra ny anjara birikiny ho an'ireo mponina tradoza androany ary ny gouvernemanta saodiana teny antoerana mitatitra izay indrindra i Sonia Andrenirina sy Kasambola manana. Namaly ny fangatahana fanampiana nataon'ny fitondrana malagasy no ny voina niatra tamin'ny firenena taoriany ireny andro ratsy ireny ny fanjakana saodiana. Fanampiana 2 alina baoritra ahitana vary 10 kilao, voamaina 5 kilao, siramamy 2 kilao, menaka 2 litatra, sira 9 fonosana ary boatina sardine 3 isaky ny baoritra no nentin'izy ireo tamin'izany. Ao anatin'ny efa bolana no itsinjarana izay fanampiana izay ka ny andiany voalohany no tonga androany ary natolotra ny BNGRC. ووفق ity fanampiana ity zany zany voalohany reo nanao anio le fanarana moa zany izy amin'io contrat fanarana zany 20 000 carton aide alimentaire ho an'i Madagasikara. Dia izay zavatra zay izy fiarahamiasan'ny ambassade Madagasikara ao Riyad Arabie Saoudite dia ny ambassade zareo ao Dar es Salaam ao Tanzanie zay accrédité eto Madagasikara dia ny BNGRC zay solotena mpanjakana malagasy ihany koa dia zareo zany izy eo amin'ny efa bolana eo zany nieritreretin'zareo anaovana an'le fanampiana aloha zany ao anatin'le 20 000 carton. Dia zay zavatra zay izy natongavan'zareo eto zany natao par tranche le izy izarany 2500 carton aloha premier tranche في جميع قطاعات العمل الإنساني.
ankoatra ity fanampiana avy amin'ny fanjakana saodiana ity dia isan'ireo tonga nanatitra ny anjara-biriky no an'ny piray tandrazana ihany koa androany office malgache du tabac vary 9 taona no nentiny izy ireo tamin'izany. Any hoe misy vary makalika 6 tonnes zany a nentinay a mba ho atolotra ho an'ireo atao hoe nitonan'ny fahavoazana zany a namana zay moa atao hoe naray-panahy ihany a eritreritra hoe be dia be ireo mpamboly parakinay zay tratra ny faharoen-taka zany ny any Ambatondrazaka ny any Mampikona sy ny sisy ny any Andrefana koa raha teo ihany kanefa arak'izay teny président zay hoe voninkazo mahatratra dia natolotra tanteraka ao an'izay everina fa fantatra ny fanjakana fa tokony anaovana fitsinjarana ary zay no nanolorana azy aty amin'ny BNGRC notsindriny tale teto anivon'ny BNGRC fa ankoatra ny fanampiana avy amin'ireo malala-tanana tahaka izao dia manana tahiry hiatrehana ny fahavoazana teraky ny loza voajanahary ihany koa ny eto anivon'ny BNGRC. Vaovao aratsy sosialy no ibahana aorian'ny reto dokam-barotra izay ho arantsika ireto. Mitohy ny logité ary ao anatin'ny fanamboarana tanteraka ny lalam-pirenena fa efatra. Maro ireo ampahandalana maromaro any amin'ny lalam-pirenena fa efatra mamitoana Antananarivo amin'ny ilany andrefany nosy no ahina izy fahasimbana vokatry ny firotsahan'ny orana matetika irosy ho ela amin'ny fanamboarana ireo faritra nahitana soritra izay mety ho fahasimbana izay ary ny fohy be paritry ny fanajariana an-tany ny asa vaventy raha araky ny fanazavana voaray ny ampahandalana ao Anjinji kosa no efa miverina azo ampiasaina tanteraka amin'ny herinandro lasa teo raha araka ity fanazavana entiny Rindra Tahiry sy Dolpha Rakotoniaina amintsika ity. Taoriany fidinana ifoty nataon'ny ministera ny fanajariana an-tany sy ny asa vaventy vokatry ilay rotsakorana isanampitondra takaitra ny faritry Iboena dia ampahandalana maromaro no ahina isy fiotsahana amin'ny fotoana rehetra raha toka tsy misy ny fandraisana fepetra mialoha. Efa nahazo fankatoavana nandritra ny firan-kevitry ny minisitra ny fahafahana manohy izay asa izay raha ny tatitra efa voatily raha teo ireo ampahandalana ireo isan'izany ny ao Andranofasika makany Ambatoboeny ny any Katsepy sy Soalala. Miezaka tsikelikely manao zay ahafahan'ny fiara mandeha amin'iny lalam-pirenena 33B avy ao Andranofasika makany Ambatoboeny mandrapatonga n'ireo entreprise zay afaka hanao azy. Izana ihany koa zany izy iny mba hoe ahafahan'ny fiara mivezivezy na atao hoe fiara madinika azy. Dia misy asa zay ataonay efa nisy anankiroa zany mivita nisy fanotovana ny lavaka izay amin'ny sisiny izay atahorana hoe hiotsaka. Dia misy fatapahana anankiray lehibe zay iezahanay ihany koa voatongoka amin'ity herinandro ity. Nanomboka 12 febroary lasa teo no efa niverina ho azon'ny fiara ifamezivezena tanteraka ilay ampahandalana tao Anjiaji izay nisedra fahatapahana. Naharitra andro maromaro ny fanamboarana nataon'ireo teknisianina izay nanano sarotra noho ny aratsian'ny andro tany antoerana hoy ny tatitry ny fohy be paritry ny fanajariana tany sy ny asa vaventy. Vaovao hafa kosa indray misy ny tetikasa izay fanatsarana ny famatsiana sakafo an-tanàn-dehibe. Tanjona amin'izany ny fahafahana miatrika ny fiovaovan'ny toetry ny andro nefa miaro sakafo amin'ny fomba maharitra ho an'ny mponina. Topokevitra amin'ny tetikasa ary ny sampandrarany firenena mikambana momba ny fambolena sy ny sakafo tanàn-dehibe 3 no ampiarina izany amin'izao voalohan'izao ary voakasika izay indrindra i Antananarivo. 7 isanjato io no tany fahataran'ny fitombona vokatry ny tsy fanjarian-tsakafo eo amin'ny mponina ho an'ny faritra Analamanga. 20 isanjato kosa ny tany tsy fahampindanja araky ny fanatsiatsiana tamin'ny 12 sy 20, 17 sy 20 mba hahafahana miatrika ny fiovaovan'ny toetrandro. Misy ny tetikasa ho fanatsarana ny famatsiana sakafo amin'ny fomba maharitra ho an'ny tanàn-dehibe. Fomba famatsiana tanàn-dehibe ara-tsakafo dia tsy mifantoka fotsiny amin'ny famokarana tsekory
fa eo ny famokarana, eo ny fanodinana, eo ny fivarotana, eo ny fitaterana ary zany rehetrarehetra any dia tokony ho afaka miatrika ny vokadratsiny fiovavan'ny toetr'andro. Raha vao manjavona fotsiny ny andro ka avy ny herika dia miakatra ny vidin'ny charbon, mbola tafiditra ao anatin'ny fomba fiheriana sakafo izany. Tetikasan'ny sampandraran'ny firenena mikambana momba ny fambolena sy ny sakafo izy io, ampiarina amina tanan-dehibe telo manerana an'izao tontolo izao, any Colombo, Kigali ary Antananarivo. Rehefa hita fa mahomby dia ho ampiarina amin'ny faritra hafa. Raha zaridaina isan-karazany ireny azo atao dia efa misy teknika fanaovana an'ireny, na tsy misy tany aza, ohatra hoe mampiasa bidon-na menaka, mampiasa gony, mampiasa isan-karazany ireny, dia reny zany no jerena aloha hatramin'ny septambra inona marina ny tena ilaitsika. Atsika angamba ny Antananarivo tototra daholo ny lavaka rehetra, ny lalana tokony voan-drano, misy trano dia angamba amin'ny alalana tetikasa ity tsika mahita hoe inona ny vahaolana zany ho raisina amin'izy. Belabe zany ny olona ny zavatra mijerena zany ao anatin'ny tetikasa. Azo heverina fa voakasiky ny tetikasa ihany koa ny fampihenana ny sakafo tsy lany any an-tokantrano mba tsy ho verivery fotsiny. Fa ny vaovao momba ny fiarovana ny tontolo iainana kosa indray. Antota taratasy tsy latsaky ny zato isa-taona eo no mandalo sivana eo anivon'ny foibe-pirenena momba ny tontolo iainana mangataka ny permis environnemental mandidina ny atsasaky izay no mahazo ny fahazahon-dalana hitrandraka ara-tontolo iainana isan'ireo efa na tafapetraka izany ny tetikasa tanamasoandro saingy tsy mbola ny roso tamin'ny fanaovana tombana mifandray amin'izany ny foibe-pirenena momba ny tontolo iainana raha araka ity vaovao izay entiny Rindra Tahiry sy Dolfa Rakotiniaina amintsika ity. Taratasy fahazon-dalana ara-tontolo iainana mifandray amin'ny fitrandrahana manodidina ny 50 isa-taona navoaka ny foibe-pirenena momba ny tontolo iainana na ny ONE. Isan'ireo efa nametraka ny antota taratasy mpangatahany tetikasa tanamasoandro. Tsy mbola nandroso tamin'ny fanombanana izay tetikasa izay kosa nefa ny ONE noho ny pitsopitsony sy fandaminana anatiny mipetraka ho sakana azy ireo. Ny tetikasa raha teo mbola anatiny fanadihadiana ny fampanarahana ara-tontolo iainana izay mifanindran-dalana amin'ny drafitra fanatanterahana ny famindrana ireo olona voakasika izany. Fa mbola tsy nataonay ny fanombanana ilay dossier. Ny antony ny pitsopitsony ara-bola mbola tsy vita mikasika an'izy io dia mbola ao anatin'izay fampirarahana zay zany zahay. Faharoa manarakaraka an'izay mbola misy le atao hoe PAR na ny plan d'action de réinstallation, zany hoe drafitra fanatanterahana ny famindrana ny olona voakasika. Izy io zany saropady be ka efa nisy an'io para io ihany nalefandrareo taty fa mbola tsy nafeno ny fepetra taky ny lalàna zany ilay para dia nyteneninay hoe mbola misy zavatra tokony ho fenona amin'io para io ka raha tsy diso izahay eo am-panatanterahana an'izay fanadihadiana mikasika an'io para io zany zareo amin'ilay famindrana olona. Zay tsy miteny hoe amindra olona zareo satria tsy andraikitra iny fa lay fepetra fa raha ohatra ka ho isy zay famindrana olona zay io para io zany misy fepetra tokony arahana aminy dia iny andrasanay amin'izao. Rehefa tonga io para io ka hita fa hoe azonay raisina dia rehefa vita ihany koa ny pitsopitsony ara-bola amin'ny fanombanana dia iroso amin'izany zany izahay. Manodidina ny valeo ny dingana tsy maintsy arahana ahafahana manome ny taratasy fahazon-dalana ara-tontolo iainana ny sehatry ny fitrandrahana renakibony tany mameno sy 10,100 atota taratasy sy ny sehatry ny indostria no betsaka indrindra amin'ireo fangatahana permis environnemental. Ampahafatary ny ONE androany fa ny fisintonan'ity taratasy nomen'izy ireo ity ihany no azon'izy ireo atao raha toka misy tsy fanarahan-dalàna ataon'ireo mpitrandraka. Rehefa mbola tsy mety ihany dia ny foibe-pirenena momba ny tontolo iainana zany tsy afaka manakatona ilay orinasa fa mangataka izahay any amin'ilay sehatra na ilay secteur. Zay ny voalazany lalàna miteny hoe angatahanay ny hijanonany io orinasa io. Zany hoe ny afaka ataonay manao ny retrait ny permis environnemental après le deuxième avertissement ka ohatra mbola tsy manaraka izy dia sotominay zany le fahazahon-dalana ara-tontolo iainana.
fa ny raha ny tokony izy angamba ny fieritreretako azy a rehefa voasitina permis environnemental anjaran'ilay secteur amin'izay no mandray fepetra any amin'ny sehatra misy azy satria izy no nanome alalana aniny hiasa fa tsy mikarakara lobary andasy misokatra ho an'ny rehetra indroa isa-taona ny foibe pirenena momba ny tontolo iainana ary indray mandeha isa-taona kosa ho an'ny renivohim-paritany enina izany no atao dia mba hampahafantarana ny asa ataon'izy ireo sy ny vokatra izany ary indrindra andrasana fanamariana sy tsikera avy amin'ireo mpanotrina mikasika ireo ezaka tokony mbola atao. Ny fitofiarovana tontolo iainana izay afaka atao amin'ny endriny fambolekazo na mity ny adidiny angoa ry zareo tao amin'ny banque foibe ny Madagasikara ny farany herinandro teo. Taorian'ny fanokafana tamin'ny fomba ofisialy nataon'ny filoham-pirenena Andry Rajoelina teny tampoketsany tapaky ny volana janoary lasa teo dia samy niezaka mamboly azy ireo andrim-panjakana sy ny sampandraram-panjakana ary orinasa maro eto Madagasikara. Lesoka hatr'izay ny tsy fanaraha-maso ireo zanakazo novolena ireo maro ireo efa miara-miasa amin'ireo mponina ifotony ho amin'izany toy ity anarany Andrilalaina Andriamasy misy Arazafinjatovo ity. Eto nambolena azy ireto zanakazo eto amin'ny faritra Ambohimasoa fokontany Morarano Faliary commune Anjeva ireto. Naniry tsara avokoa ireo zanakazo novoleny mpiasa sy mpitantanivon'ny Banque Foibe Madagasikara tamin'izany arak'izao hitantsika azy amin'ny sary izao. Tsy ambaratelony nakana manampaizana manokana ny safidy sy namantatra izay zanakazo mety aniry sy mazaka ny toetrandro aty. Nampandraisina andraikitra ihany koa ireo fokon'olona hanondraka sy hanara-maso izany. Rehefa zao tsika ao anatin'ny saison de pluie tsy dia manondraka fa rehefa ao anatin'le andro mafana saison sèche reny dia reny zany tena hoe indroa isan-kerinandro farafahakeliny ny fokon'olona manondraka izay azo ambolena. Dia io arakaraka le fokotany ity zao anatina fokotany Morarano Faliary izay ny anaran'le fokotany dia ny fokon'olona ao anatin'le fokotany Morarano Faliary ny manondraka izay reboisement rehetra natao teo anatin'ilay fokotany dia ohatr'izay ihany koa ny fokotany hafa ho an'izay anaovana reboisement arakarak'izay. Hatreto aloha zany tena hoe rehefa asa pokon'olona dia misy dina mipetraka. Raha ohatra ka misy olona tsy manao an'le asa dia misy ataoko hoe karazana sazy eo amin'ny 10,000 eo kely dia kely moa satria araka ny teniko teo ambany fahefan'ny vidin'olona ety mandoa an'izay izay olona tsy afaka manao an'le asa pokon'olona. Raha ohatra koa le olona tsy hanao mivantana dia afaka manakarama olona ihany koa izy. Izay zany ny karazana dina mifampifianay ety ambanivohitra ety. Notizandreo mpiasa sy mpitantan'ny Banque Foibe Madagasikara io paikadiny io tamin'ity taona ity ka namboly zanaka akasia izy ireo ny sabotsy lasa teo. Tsy nijanona treo fa nanampy ara-tsosialy ny mponina ity ihany koa izy ireo. Manampy ihany koa amin'ny fanorenana borom-pokotany, manampy amin'ny fanaovana lavadrano any amin'ny EPP, mitondra fitaovana ho an'ny borom-pokotany sy ny ho an'ny boron'ny commune satria izany ezaka izany dia miditra tanteraka ao anatin'ny vinan'ny Banque Foibe izay zany hoe Banque Foibe matanjaka maharaka ny teknôlôjia nefa koa Banque Foibe manampy amin'ny fanatsarana ny toe-piainan'ny mpiarabelona eto Madagasikara. Ankoatry ny asa soa amin'ny firenena sy piraimonina dia fotoana ihany koa ny toy izao mba hiara-mpiara-miasa miala voly sy maka-rivotra ary miala amin'ny rotoroto amin'ny fiainana an-drenivohitra. Sehatry ny fanabeazana kosa indray. Miankina betsaka amin'ny manodidina azy ny toerana ianarana ary ny fanabeazana omena ireo mpianatra ny hoavy ny ankizy. Miankina amin'ny ankizy kosa ny hoavy ny firenena antony nanosika ny ben'ny tanàna ny talata maty anarana ny EPP etsy Tanjondava izay iray amin'ireo EPP roa misy ao amin'ny commune izay hiadidiny i Andrilalaina Andriamasy misy Arazafinjatovo ary no mitatitra ny Antsipriany izay. EPP Tanjondava atao anatin'ny fokontany Tanjondava commune talata maty. Trampokon'olo izy ity tany aloha izay naorona ny taona 7,700. Roa taona tateorina dia navadika efitrano-tsekoly izany. No sarasarana tamin'ny goelaka izany ary nahazoana efitrano fianarana 3. Hatramin'izay ka hatramin'izao dia tsy nisy fanarenana fanamboarana mihitsy. Hitanareo monareo teo nijery le izy dia teritery le izy dia misy ihany mialan-daharana satria misy sasany marary araka le tsy ampy le rivotra sy le iainana zany ohatra ny tsy ampy dia izay. Kanefa ny raha jerevana ny raha eto amin'ny commune Talatamaty zany misy EPP anankifolo izay eto
dia raha jerevana dia tanjondava ty sekoly ty no mamokatra indrindra amin'ny sekoly eto satria raha tsy mahazo ny voalohany izy a dia faharoa isa-taona amin'ny résultat scolaire zany amin'ny CE6. Nitady fiaramiasa tamin'ny malala-tanana sy izay afaka hanampy azy ny kominy Talatamaty. Namaly izany groupe Filatex ka hanorina trano fianarana ahitana rihana sy efitra enina mba ho avy ny zaza malagasy mianatra ato. Ny teti-bola zany tsy ataon'ny groupe Filatex maimaimpona moa zany le EPP izay ho atsangana eto. Mandray vita ny kominy Talatamaty ny fokotanin'ny Tanjondava. Zany hoe tsy misy fifanarahana ara-bola mihitsy zany ny zavatra atao eto fa dia fanomezana maimaim-poana avy amin'ny groupe Filatex. Anomboka afaka 10 andro ny asa arodiny tanteraka ity trano-tsekoly ity ary nirena trano misy rihana ahitana efitra enina ahatra efa-bolana izany. Manam-piandry izany dia efa isy efitrano anohizan'ireo ankizy ny fianarany araka ny fanarana teo amin'ny komina sy ny Sisco ary ny ZAP ety. Androany natao sonia fiaramiasa teo amin'ny kominy Talatamaty sy ny groupe Filatex amin'ny fanangana io efitrano-tsekoly io. Fa halafim-bavao hafa kosa indray mizotra hamiandalana ny fanarenana ny gradin ao amin'ny kianjan'ny Mahamasina. Efa vita ny fandravana ny tribune teo aloha ary miroso amin'ny fananganana ny fototry ny kianja Bariany teknisianina amin'izao fotoana izao. Afaka herintaona sy tapany eo no vinavinaina ho vita tanteraka ny fanavaozana ny kianja eny Mahamasina mialoha ny fety ny fahaleovantena amin'ny 20 Jona kosa ny feptaona amaranana ny ampahany voalohany amin'ny asa izay miompana amin'ny fanitarana ny tribune centrale fananjavana. Ny fanamboarana ny tribune izay aka endrika ravinala ka isy toerana 4,2 eo miompana amin'io ny tapany voalohany asa fanamboarana ny kianja Bare. Efa vita ny fandravana ny tribune teo aloha ka miroso amin'ny fijerena ireo pitsopitsony ananganana ny fototra ireo teknisianina. Ny fototra izay miantoka ny amafin'ny kianja noho izany mila tandrovana tsara, hoy ny tompon'andraikitry ny orinasa Sinoa izay misahana ny fanatanterahana ny fototra afitrasa. Raha ny fanazavana alentika lalina kokoa mety ho 30 metatra ny ambanin'ny tany izany fototra izany. Ny fazy voalohany dia reto le tribune centrale izay hoe tsy maintsy fitaina alohan'ny akalazantsika zany ny fety ny niverenan'ny fahaleovantena. Ny fazy faharoa dia ny fampitomboana indray ny isan'ny mpijery ery amin'ny tribune latérale izay apekarintsika koa io zany dia isy rihana iny zany mbola amin'ny volana Jiona amin'ny 20 sy 20 ny avitanan'izay fazy faharoa zay, zany hoe afaka herintaona sy tapany eo zany zay vao vita tanteraka ty kianja ty satria betsaka ny asa atao sy miandry eto. Isy toerana fiantsonana mahazaka fiara 520 sy fametrahana bus goavana misa 4 ao anatin'ny kianja Bare. Isy toeram-pivarotana maro isan-karazany sy natokana ho an'ny taozavatra malagasy ihany koa ao ambanin'ny tribune. Raha ny pelouse indray, bozaka hybride, afarana manokana no ampiasaina ary ho moderna ny fikojakojana azy satria isy ireny arrosage automatique ireny. Amafisina ny fepetra hitandrona ny ain'ny mpijery baolina, isorohana ny fifanosehana eo ampidirana sy eo ampivoahana. Raha 3 ny toeram-pivoahana misy ny Mahamasina amin'izao dia hatratra 50 izany rehefa vita ny asa. Ny fidirana makeny amin'ny gradin rehetrarehetra reny raha enina fotsiny hitantsika reo dia ho lasa 20 zany zao raha manaraka n'ilay ampanarahana n'ilay plan vaovao izay ho ataontsika. Dia ny fazy voalohany ty tribune centrale angeza be ity izay hitatra hatrany amin'ny arabe atrery amin'ny kianja Tsangambato ny 20 taona ny niverenan'ny fahaleovantena io zany dia hivoaka hatrany ny faritry ny kianja zany na ny tribune. Mariana fa orinasa Sinoa ny antoka ny fanamboarana ny foibe toeran'ny vondrona afrikanina, ilay orinasa miandraikitra ny fanamboarana ny kianja Bare. Dedikasan'ny Flo Andry Rajoelina entina mampiroborobo ny tanora sy ny fanatanjahantena sy hanandratana ny kolontsaina malagasy.
Fanadihadiana dokavarotra kosa indray nanantanteraka atrikasa ho an'ireo mpampianatry ny ECOVA manerana ny Madagasikara ny filoha-mpanorina ny ECOVA nandritra ny 2 andro ny fiofanana izany no natao dia mba hanatsarana ny tolotra omena ny mpanjifa eo amin'ny ECOVA sy ho fampitomboana ny traikefa sy ny fahaiza-manao ireo mpampianatra ireo ndao arahana ary ny fehiny izay. Misy fanatsarana hatrany moa ny ECOVA toy izay efa fanao ary ao anatin'izay fanatsarana izay dia manafatra ny mpianatra avy any amin'ny faritany zahay dia miakatra eto Antananarivo miaraka mandray ny toromarika manaraka fiofanana hitambarana ny mpampianatra rehetrarehetra dia tamin'ity androandroany ity zao hitantsika zao dia transformation de vêtements zany no tanterahan'ny mpampianatra amin'izao ary dia samy mamorona ny azy zareo dia misy ny travail de groupe dia samy mikondoy eo mamoaka izy amin'ny fotoana fohy sady mahafapo tsara ny zavatra atao. Misy ny fihenam-bidy-goavana atolotry ny ECOVA ho antsika rehetra manerana ny Madagasikara dia fihenam-bidy 500 ho an'ny fidirana faharoa sy fahatelo ary fahafito volana marsa ihany. Izay fihenam-bidy-goavana atolotry ny ECOVA zay ka aza ela ianao efa ela ny andrasana an'ireo an'izany remise zany ary mbola tsy misy ohatry ity fa 500 be zao ny remise eo amin'ny droit d'inscription ataon'ny ECOVA manerana Madagasikara dia miazaka za fa voafetra ny toerana dia raha hitanao fa tsara ny ECOVA hatramin'izay mbola mihoatra lavitra noho izany ny fahatsarany manomboka zao taona 24 zao satria be dia be ny zava-baovao nataonay ary dia ny ECOVA moa dia raha mahalala fa sekoly larana voalohany eto Madagasikara antitra mampiadikaloka ny antitra ihany efa manana zava-baovao be dia be amin'izao 20 taona manaraka izao. Ary dia insariny koa notonantsika maresaka avy any ivelany ny Chine mikasika ny coronavirus no jerevantsika. Nahitana vidinana ireo olona voan'ny tsy mikaretina ao amin'ny hopitaly ao Wuhan raha araky ny fanadihadiana natao tamin'ity androany ity dia manodidina ny 400 teo eo ireo vao marina ho mitondra ny tsy mikaretina nampidirina tao amin'ny hopitaly iray any an-toerana io hariva io raha toa ka mahatratra 900 teo izany tamin'iny herinandro lasa iny mitohy hatrany araka izany ny ezaka izay ataon'ireo mpitsabo any Chine fanazavana. Les malades ne cessent d'arriver à l'hôpital Zhongnan, l'un des meilleurs CHU de Wuhan, 2600 lits. Manomboka miaina tsikelikely nisan'ireo olona marary ny coronavirus ao Chine raha toa ka nandray marary teo amin'ny 900 isa teo isan'andro ny hopitaly ao Wuhan androany lasa 400 izany. Porofo izay ambaran'ny mpitsabo fa ny aomby ny ezaka natao. Ankoatra izay, efa maro ankoa ireo olona sitrana izay mahatratra analiny ny roso tamin'ny fampodiana azy ireo ny tompona andraikitra androany rehefa hita fa tsy misy ahiny intsony ny fahasalamany. Raha ireo marary eto amin'ny hopitaly no jerena dia hita fa efa tsy toy ny teo aloha intsony izany, tsy nahitana olona marary mafy. Pas droit à l'erreur pour ne pas être à la merci du virus. Nanao ny antsy ho zavatra ihany koa ireo mpitsabo ao Chine zary izy ireo raha misakafo. Une fois qu'on l'a mise, on la garde. Les infirmières qui sont là. Rehefa manao ity akanjo ity izahay dia tsy afaka manao na inona firy toy ny hoe sakafo kely na isotro rano. Des conditions de travail exténuantes. Manohitra ny paika tsy partany tsy mikaretina ny firenena samihafa raha mitaritra farany izao dia mahatratra hatrany amin'ny 700 ireo maty vokatry ny tsy mikaretina ao Chine. Ny janona ho 5 kosa ny fitambaran'ireo vao marina fa maty ny coronavirus tany amin'ireo firenena ivelan'ny Chine. Contre le Covid-19. Ilary dia isentikely anatin'ny dokam-barotra indray isika aoriana izany no anarahantsika ny zanam-pandahara teny anglisy sy ny zanam-pandarana hafa izay nomanina ho an'izany tapany faharoa izany rehefa avy eo ary.